Ivadika eo amin'ny tontolon'ny politika kosa indray isika. Totosan'ny marina teo ny famindrana andraikitra teo amin'ny Ramatoa Razafindrimo Arsoa Lala, ministry ny rarambahiny teo aloha sy ny sy Ramatoa Beatrice Atala, ministry ny rarambahiny vaovao. Ny vohitra nandritra izany ary fa fanambin'ny ministry ny rarambahiny vaovao ny anatsara ny diplomasia malagasy. Nandray ny asa amin'ny maministry ny rarambahiny azy androany Ramatoa Beatrice Atala. Totosan'ny maraina teo ny famindrana andraikitra teo amin'ny Ramatoa Beatrice Atala, ministry ny rarambahiny vaovao, sy Ramatoa Razafindrimo Arsoa Lala, ministry ny rarambahiny teo aloha. Fanambin'ny ministry ny rarambahiny vaovao ny anatsarana ny diplomasia malagasy. Rarambahamena no angapany izany fandona masovo izany, fantatsika tsara fa ho an'ny filoham-pirenena ny prerogativa izany. Fa ny zavatra hoe laharam-pahamena ho antsika malagasy ho an'ny firenena aloha dia ny hoe ahoana fomba hitondrana ny diplomasia malagasy izany na ny diplomasiantsika manomboka izao. Araka ny lazaiko teo hoe tokony mba ho jerena hoe inona ny tombontsoa, inona no ny hoentiny dia diplomasia malagasy izany a mba ho fampandrosoana eto ny firenena. Ahoana fomba natratrarantsika an'izany? Izay izany ny zavatra tsy maintsy ho jerena ary efa entsika angambany hoe inona moa ilay politika diplomasia malagasy amin'izao fotoana izao a, dia ny hoe diplomasia ekonomika, diplomasia politika. Anatiny izay diplomasia politika izay a no ijerevan'ny ministera ireo rendez-vous rehetra izay noraisin'ny filoham-pirenena, rendez-vous internationaux. Ahoana ny fomba hitondrantsika an'izany hoe mba hisy défi, mba hisy succès izany a ireny rendez-vous internationaux ireny, toy ny sommet izay ataony OIEFA ohatra, ny conférence des bailleurs amin'ny resaka sécurité alimentaire ohatra. Izay dia anatiny izay. Raha miresaka ny diplomasia ekonomika tsika, raha tsy teny fotsiny aho hoe ahoana izany économie bleu izany, izay moa no resahana tany amin'ny fivolimbeny union africaine, ireo pays insulaire izany dia nivory manokana ary isy ny expert maromaro izay ho tonga eto Madagasikara izany a hijerena hoe ahoana ny zavatra mba azahoantsika tombony amin'ny fampiasana an'io ranomasina io. Nanambara Ramatoa Beatrice Atala fa efa manana drafitra mpandrosoana amin'ny fiaramiasa sy ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy ny firenena ny ivelany.